Miala tsiny aho miala fondro re ravako. Raha hiresaka dinidinika mpianakavy izy ity ka tsy atsipy hifapetraka. Tonga dia azafady raha sendra manindrona sofina. Resaka karihary maso sy azo fonoponosina. Misy aretina fantataza eran-tany tsy ahitana fanafana. Aza mba fony ihany f'izay tratrany dia miampanapana. Izay tratrany tsy afa-miala fahafatesana sisa andrasana ô. Nisy tany eny tiako ambara, ianao efa mahalala fa io dia aretim-pahotana vokatry ny fitsangatsangana. Ny lahy manambady lahy, ny vavy samy vavy dia indreo fa mifanambady. Ny sida anie ka tsy mifidy fa na iza na iza iza tsy avela no afa-bela na mahantra na manankarena fa tena ataony mahalala raha toa ka adala rehefa tratrany tsy afa-miala kanefa dia tsy izany ihany fa ny tena mampitomany ilay zaza tsy manan-tsiny na dia mbola ao am-bohoka iny dia indro efa voa sahady raha misy marary ny iray amin'ny mpivady mifindra ihany koa ny sida amin'ny alalan'ny rà fa ny tena zava-doza ireo fitaovam-pitsaboana raha toa ka tsy voadio tsara na lame io na rasoir ireo sarengy avy nampiasaina nitsaboana izay efa voany dia mety hamindra amin'izay mbola salama. Fa voalazan'ny Baiboly anie izay voalazako teo aloha. Jereo ny Romana toko voalohany e, manambara izany tokoa. Andininy 24 ka hatramin'ny 27, milaza azy manontolo. Tsy misy azoko lazaina aminao hoe afa-tsy izay ihany. Ity sida ity anie ka vokatr'ireo izay natao ihany. Ka fatra-piliba amin'ny fahotana sy fitsangatsangana. Manokatra sahady ilay fasana ivon'ny tanatany. Ny fahatanirana hono mandalo ka ataon'izay mety. Tetezina daholo izay rehetra hita ary dia miseho vedety. Ny antitra indraike miseho milay ka mampiasa ny vola. Tsy manaiky ho gisitra fantitra hono vao be ny tanora. Dia miridiridy ary rakalakely fa mpanenjy hita mody. Fahavetavetana sy fahalotoana no entina mody. Takalo patsa vidim-pihinanana hoy ny fitenenana. Rehefa voa amin'izay ny kiho takarina hatranenina. Dia mamisavisa ny lasa, misaisaina ny vita, antsoina rafahafatesana ô. Ô ry tovolahy ô, ô ry tovovavy ô, hajao ny fahatanorana tohero ny fakam-panahy a. Ny fampiasanao préserva dia fitaka ihany a. Ny nofonao dia voaro tokoa ny fanahinao kosa maty a. Ny fahotana rehetra anie izany velany ihany a. Fa ny fitsangatsangana raha afako dia mahakasika aina. Ô tovolahy ô, ô ry tovovavy a. Hajao ilay aina izay nomena anao tohero ny fakam-panahy a. Ô ry tanora miambena fa ny devoly dia mpamitaka mahay. Maro ny fandringa ka mitandrema tsy ho tranenina re mandrakizay. Koa ekeo anatrehan'ny Tompo handao ny ratsy izao tontolo izao. Fa Jesosy no iankinanao mafy, Izy miaro mba tsy hivadihanao. Ny sida dia lazaiko anao fa tsisy famantarana manokana. Fitiliana amin'ny rà ihany, izany ny fomba voatokana hamantarana izay voany sy ilay tsimokaretina. Fa tsy mba toy ny sery rehefa voany dia ny orona tsentsina. Ny sida dia lazaiko anao fa raha tafiditra dia maka toerana. Sao ianao dia mihevitra fa indray mandeha no solafaka. Mahavoa izy mahafaty. Tsy mahavoa mampitandrina ô. Inona ary hoy ianao no tokony atao? Fa tsy fantatro intsony izay ampiasaiko, mikorontana be izany saiko. Torolalana tsotra nomeko anao, ny tenanao no atao. Sady raha ny tenanao no voahaja dia voatandrina koa ny hafa. Efesianina toko fahadimy, andininy 22. Anatra ho an'ny mpivady izy io fa tonga tadidio. I madama anaiky an-dramose, tsy asiana takalony na frais. Ramose moa dia tsy hanampy tany fa tsy hivazavazana hampirafy. Aza adino ny didy fahaenina, ary aza odiana be marenina. Ho lazaiko anao tsy ankihambahamba mandrara anao io tsy hijangajanga, fa io ny fototry ny sida, manampy azy koa ny fakam-panahy. Tena marina raha voatohitr'ireo izy da te handositra ka ho leo. Farany ry rahalahy, sao ianao dia efa solafaka, ka mihevitra ny tenanao fa tsy hisy intsony ny fanafana. Ny teny kely apetraka, manatona an'Andriamanitra. Satria izy no nahary anao ka vonona izy ny hanafaka. Isaia 44, andininy 22. Nandevina ny ota sy ny fahadisoanao izy tahaka ny zavona. Koa miverena aminy ianao, fa izy no nanavotra anao. Fa nofo salama sy fanahy miadana nomena anao tena marina. Izao no hafatra malaza indrindra ho an'ny mpanota sy meloka. Mijere sy mino ny Tompo Andriamanitra dia mahafaka anao. Izy dia mahafaka anao. Izy dia mahafaka anao. Na dia vesarano aza Andriamanitra dia mahafaka.